Nitotosaina ny zoma fa 4 Novambra teo ny fanokanana tamin'ny fomba ofisialy ny rebranding amin'ny masoivo paositra malagasy étoliage fanaovaozana tanteraka amin'ny endriny vaovao ny trano fandraisana ho an'ireo mpanjifa eo ihany koa ny fomba fikarakarana sy fandraisana tanana ireo rehetra manjifa ny tolotra sy ny vokatry ny paositra malagasy tonga ny tokana izany ny ministra ny misana ny paositra malagasy Andriamatoa Taina Razafindramalo sy ireo olo manam-pahefana eto an-toerana ary ny tompon'andraikitra isam-baratongana eo anivon'ny paositra malagasy tsara ny fanamboarana ny fanavozana ny agence paositra malagasy mondiale dia izay no atodiantsika eto satria fantatritsika fa ao anatin'ny fampandrosoana ny Madagasikara dia tonga foloan'ny Republika Andraikitra dia napetraka ny folo amin'ny fanavozana ny fitantanana ny toeram-panjakana izany dia izay no atovavantsika eto miaraka paositra malagasy nanao rebranding na ny paositra malagasy nampiseho ihany koa ny tolotra vaovao eto amin'ny paositra malagasy ahitantsika ny fampiasana ny teknôlôjia moderne izay no atodian'ny antena koa sy ny délégation na miaraka amin'ny autorité locale eto Toliara. Ao anatin'ny fanavozana ny paositra malagasy nisy fotodrafitrasa maromaro napetraka. Ao anatin'izany ohatra ny fampiasana smart village. Fa smart village io zany dia any amin'ny toerana lavitra andrina maro izy eto amin'ny faritra Tsimandrefana na tsy mitolongo dia fotsiny zany hoe ny antany Marirano ohatra fa misy ny any Tambolo, misy hatrany Avary, misy hatrany Tokoboro sy ny sisa. Iny ny smart village. Eto kosa tsika dia hitanareo eto gamany ny agence paositra malagasy vaovao. Izany dia ny fampiasana ny tolotra vaovao ny karatra hipoketra na carte bancaire moa izy izay tolotra vaovao mihitsy paositra malagasy. Misy ny teo aloha ny paositra monnaie izay fampiasantsika dia tosan'ny famille ohatra fampiasana ny carte hipoketra carte bancaire izao ahafahantsika mampiasa ny service bancaire satria ao anatin'ireo institution hitantsika fa izany ny karatra izany no ampiasaina amin'ny fandoavana ny fasipianarana ka izany karatra izany koa ny ampiasaina amin'ny fandoavana ny karaman'ny maître rano ny mpiasam-panjakana ray manontolo misitraka an'izany ihany koa fa ity moa zany amin'ny paositra malagasy dia fanokafana ny agence amin'ny endriny vaovao sy fampiasana ny carte hipoketraka ny olona rehetra ny dapolo be ka afaka manjifa ny karatra hipoketra. Fakasitrahana sy fisaorana no entinay ato amin'ny faritra Tsimandrefana ny fitondram-panjakana izay tenefinapileranjavely satria be dia be ary maro tokoa raha vita raha ato amin'ny faritra Tsimandrefana manokana no seresana. Eto zay monsieur le ministre dia makasitraka koa ny zava-bita ny ministre ny paositra sy ny fandraisan-davitra satria raha tsy ho tanisaina ankoatra ny district rehetra ato amin'ny faritra Tsimandrefana dia isan'ny samina nisitraka an'izany asany département ny ministère ny paositra zany dia makasitraka makatelina ny fahitana iny teto amin'izany akazazatra minakely tsy ohatry zao amin'izao fotoana zao tena ohatrana hoe banque primaire privé reny fahitana azy dia nonona tsarany zany dia makasitraka makatelina dia misaoratana.